mbola manolotra ny arabatrany tokoklasy tokovavy ao anatin'ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity toy ny mazatra dia manana vahiny indray isika tsy izy akory izany fa maître Razafijatovo mpisolo vavy miarabanao tompoko. Miaraba mpanajana sady mpitiavana indrindra anao indrindra izay nasa ny tenako sy mpiara-miasa aminao ary ny vahoaka iray manontolo satria ireo no andrianina. Zavatra nitranga-tena ny vony antenera-pirenena teny maître zao androany nahembotra ny fifidianana ny solotena ny antenera-pirenena eo anivon'ny CENI. Teo ihany koa ny fanemorana ny fananganana ny voamera manokana izay mandinika mahakasika ny haute cour de justice ho anao manokana amin'ny mampahalalana anao ahoana ny fomba fijerinao an'izay zavatra izay. Ianao zao vao mampafantatra ny tenako fa hoe misy an'izany sy fahimorana an'izany fa hoe zavatra fantatry vaovao tradradradraina hatramin'izay dia hoe androany ny fifidianana metana izay olona isolo indrindra zay navoaka matetika dia hoe isolo Andriamatoa Thierry Rakotonarivo. Ka raha emotra an'irey izy amin'izao fotoana izao indrindra fa amin'ny haute cour de justice io koa zany dia hoe za hoe fa maninona loatra reny no atao an'izany foana le fiainam-pirenena satria tsy ho mety ho maro-potoana foana ve tsika satria le fotoana enjikenjehana teo zany zao no tsy fisian'ny parlementaire dia nisy fahefana nomena président de la république namena iny zavatra iny satria lasa ampahamendra tamin'izay fotoana izay dia lasa amehana indray izy satria roviana zany vao atao zany zany fifidianana zany. Ny antony titenenako an'izay dia zao le CENI efa miandro hoe ahoana ny fomba entinay miasa ahafahanay manatanteraka izay mission napetraka taminay satria misy fifidianana atoato izay kononkononona tokony atao ka mila ny olona io zareo apetraka eo satria ngeza be sy azon'olona hoe tadina mihitsy hoe nasa nataon'ny Andriamatoa Thierry Rakotonarivo tamin'ny mbola teo izy ka ohatrany hoe natsiro nahazo tsirony tamin'ireny fomba ny Thierry zany le vahoaka tamin'izay fotoana izay ka raha ohatra ka mbola emotra indray le izy dia ho izy izay vahoaka hoe tsy mety kosa zany satria misy nariny apetraka amin'ny fanontaniana amin'izao fotoana izao fa maninona no ahemotra satria ve misy zavatra any ambadimbadika any hoe amboamboarina sa hoentina hampahamarinana le izy dia hoe fidina izay tokony homendrika satria nizay no tediavin'ny tany sy ny firenena sy ny vahoaka. Za zao samy mieritreritra fa hoe le olona tokony solon'ny Thierry dia tokony olana toetra mitovy aminy asa hiteny asa hivolana manome ny amin'ny vahoaka fa hoe zao marina zavatra atao tahaka ny hoe nisy doublon tao nisy zao million de voix exprimé tsy tokony ho izy tao fa movy le fanamboarana sy fanemorana io zavatra io dia hanome an'izay olona izay sa olona kolokoloina amboarina hipasipasoka fotsiny. Rahatsika indray ny haute cour de justice le commission apetraka ao zao mitabataba ny vahoaka mitabataba nareo mpitondra fanjakana milaza fa hoe corruption zao zao za tsy apirisika koa hoe tsambory rany fa mety misy ny diso teto amin'ny tany sy ny firenena reny olona reny efany na tiana na tsy tiana amin'le resaka zay mandeha dia ohatrany mitaitaina foana izy ka avelao izy hadio handalo amin'izany zavatra zany ka raha ohatra ka ololovinareo tahaka an'izany foana ny ametrahana amin'ny haute cour de justice le solotena assemblée nationale dia hoy izy zay hoe efa sarotra be le procédure hoentina eo amin'ny assemblée nationale ametrahana izay olona tokony ho tsaraina ao amin'ny haute cour de justice nefa an'izao mbola taritaretina ihany le zavatra move tsy hoe manasarotra zavatra zany sady milalao fiainam-pirenena ka raha mety re tompoko satria izay nametrahana mpitondra hijery ny fiainany vahoaka hitondra azy amin'ny tena tokony ho izy fa tsy hoe anao zay mahafinaritra anao satria anao mpitondra ka miangavo zay tompo zay vahoaka tompo ny fahefana apetrao zavatra io fa zay lolovinareo tsony zay tompoko. Somary verina kely amin'ilay haute cour de justice tsara fahafantarana ny olona ihany nama hoe inona ny tena andraikitra io haute cour de justice io dia aiza ho aiza ny enjeu ny hoe tokony ametrahana an'izay. Ny haute cour de justice dia mazava loatra fa hoe hitsarana ny olona manam-pahefana ambony indrindra le président de la république sy ny premier ministre sy ny président des institutions sy ny ministre zay manao eloka indrindrindrindra fanodikodinana volam-panjakana indrindrindrindra zay manao corruption ka zay ahitana porofo
dia tokony hoentina sotsaraina amin'ny haute cour de justice de zavatra zay nefany indraindray manko le izy ohatrany hoe entin'ny sasany rehefa tonga amin'ny fahefana anenjehana fotsiny le adversaire politique ka tsy any izy satria za mamerina foana isan'androandro avocat ny asako oza hoe moramora fotsiny angamba no amin'ny mpitondra am'tany zao hoe ity olo teo tsaraina satria misy osan'izao mora hoe mitory olona mitondra porofo zay porofo zay nefany tandrevo rehefa tena eo amin'ny fitsarana ho afabaraka zay olona mitonatoana hoe itoritory fatany fotsiny kanefa tsy manana porofo akory ka raha ohatra ka nisy marina hoe ny fahotana nataon'zany n'olona manam-pahefana zany a mety ho tombotsoan'ny firenena zany a mety ho tedaviny vahoaka zany a kanefa kosa mitandrema ihany sao de mamono biby tsy nafaty ka fiteran-drambo satria tsy moramora ho a mitondra porofo kanefa koa ilaina ny manasazy zay manao ny tsy mety ka io haute cour de justice io zay nitadiavina tam'izay a dia mipetraka am'izao fotoana zao kanefany mbola sotomina ihany izy tsy apetraka afaka iasa mbola mametraka amin'ny fantainana ihany hoe atahorana ve nisin'izy io a ary raha atahorana inona ny antony iza no atahoranareo hoe ho tsarainao ka mety analabaraka na olona iza ny tokony ho tsaraina nefa tsy sahanareo entina makaina ny fitsarana somary manetikitikely anay ihany zay le olona ho tsaraina sy an'izay a ny hevitrao mahakasika ny voagnakaingana teo misy ihany reny resaka ministra ny fanabeazam-pirenena ireny a somary aviana ihany le resaka nisy lazaina fa hoe fangalana vola amin'ny opapa na tsy mifanaraka amin'ny zavatra tokony ampiasaina na ohatr'izay a ahoana ny fomba fijerinao azay indray zaho de mahitsy mialatsiny am'izy olona meno ana zay ngamba nafatarany anahako hoe za de magnitsy toraka maintsy fiteny ozy zay veny atsimo satria za lehibe sy teraka tany atsimo za hoe ka miviombio aza mivilambilana aza me tsara vilatsy de ozy aho hoe rehefa kary de kary rehefa vandana dia namany daholo zay ka raha tena nanareo fahamarinana marina fa hoe nanodikodina vola le ministre nanadina hoe 8 milliards 400 millions io a ampidiro inao ny rasany ina tedavinay vahoaka fa tsy anasazy an'izay olona meloka satria volam-bahoaka io ny vahoaka raha fa matinona sahira mitsipatsipaka eran'ny tanàna tsy mihinan-kanina eran'ny madagasikara fa tsy eto Antananarivo reo satria mba mandahanina reo eran'ny madagasikara fa betsaka ny tsy misakafo ka noho izany dia izaho hatram'izay koa mitoetra koa de no hoe tsy fanekena tsy fanarahana le fitsombakombakombaina amin'ny zavatra tsy mety rehefa izay de zay fa mbola adiriko ihany koa nefany fa avelao le olona zay lazainareo fa hoe enjehanareo a anana ny fahalalahany tsara hiaro ny tenany satria tsy misy olona azonareo pidipidirina fotsiny am'izany eo a ka hoe sakasakanana anany ny fomba fiarovana anazy satria za manko matetika mahita faraparany teo zao hitatsika hoe resaka hoe berija vo isana am'izany a afempenina lizy vadiny sy ny zana sy ny reniny nefa ny ao amin'ny code de procédure pénale na code pénal milaza fa hoe jusqu'à 4e degré tsy misy zavatra tokony hidira le fianakaviana sy olona kaiky anazy a kene mbola lasa ihany ny zavatra io hitatsika mo fievana io fa za tsy avokany a rehefa niaro anazy a taloha fa le olona miaro am'izao fotoana zao a ifa hitako sady hoe inona zavatra iseo am'izany salle d'audience zany tiako tenina am'izay de zao rehefa manao a de ataova amin'ny fahamarinana ataova amin'ny rariny sy mihitsiny fa na inao na i Malagasy rehetrarehetra io na ny Andriamanitra de mitady hoe avoainy marina so de misy teninao farany aloha anampina an'izay fanampanazavana teo zay ny teniko farany de hoy za hoe samy mahitsy foana e ninina zavatra tadavinareo sy tianareo atao a amin'ny tany sy ny firenena amintsika malagasy samy malagasy a de ny fahamarinan'izay ihany a no hiafaratsika zay tsy mahana an'izay a dia tsy maintsy ho hita eo foana zany zavatra zany na tsy androany a na tsy aminareo a fa mitaranakinareo a marina foana tompoko sy makasitraka anao nitondran'izay fanampanazavana a nanaiko vahinay teto amin'ny fahita lavitra madeveta amin'ny ity alina ity samy io tain'Andriamanitra samy tsy ho voly coronavirus tompoko de lomato